Ok, tonga dia atomboko ny resaka fa salama daholo aloha e. Tonga dia atomboko ny resaka fa miala tsiny, aloha miala tsiny aloha satria ohatran'ny lasa miala tsiny foana isaky ny manao vidéo le le nisy resaka tsy mifankahazo amin'le fampitana an'le ora androany satria za moa za tsy teto dia nandefa message fotsiny hoe ataovy amin'ny enina Fa nataony amin'ny enina eto no resako a, fa any amin'ny enina any Madagasikara no no eritreretin'ilay olona nametraka nametraka an'ilay message. Bon, mba miala tsiny indrindra. Alohan'ny hitomboan'ny resaka, niresaka tamina olona teny an-dalana, resaka jirama zay. Dia jirama zao dia nazavaiko aminy ilay izy hoe io jirama io an, io jirama io resaka mafia io. Fanjakana miaraka aminy any, io raha vao miresaka petrolier ianao a, dia efa mafia zany ao. Satria tokony nanana solution mihitsy tsika malagasy. Io resaka mandraka io, ny projet amin'ny mandraka, nisy tsara mihitsy le proposition ni-proposer-n'le bandy malagasy asa tamin'ny herintaona iny sa moa tamin'ny oviana iny. Fa ny vonoan-draharaha moa ny adala, ny vonoan'ireto le petrolier ireto izy a, zay nanaovako anareo resaka mafia io resaka jirama io. Ireny turbine may tany Mandraka ireny a, ireny tsy par hasard ireny akory. Fa ny eny indrindra tonga dia le soloan-dRajoelina an'le ino ty le le groupe thermique mandeha amin'ny huile lourde ity, dia io, io ny niafarany. Dia ny jirama zany namidy any namidy amin'ny Henri Fraise a, Namidy amin'ny fraise le le groupe électronique le électrique électrogène de lasa ny jirama indray no lasa manofa an'le manofa an'le appareil zay le jirama io tsisy fika fa resaka mafia io pire noho vanille fa de zay moa fa ho resaka ny raharaham-pirenena moa zany tsika tonga de hiditra ny tena raharaham-pirenena tsika firenentsika no resahana fa tsy hiresaka ny firenena hafa tsika Madagasikara no resahantsika antsika Malagasy. Zay. Izao, niezaka ihany an, niezaka tsika, ataontsika hoe, ataoko hoe tsika fa tsy za. Niezaka ihany tsika mba tsy hitenenako hoe niaritra, nanaraka an'izay resabe rehetrarehetra izay an, izay vinavina rehetrarehetra be sy ny maro izay an, hoe ny hevitra manidina tsy ny sisa sisa hoe nieritreretina hoe tonga dia action io. Miaritra teo tsika fa androany aho, androany aho nanapa-kevitra hoe ny vidéo ataoko androany an, ny fifampiresahana amintsika androany an, ny fifampiresahantsika eto an, ataoko hoe aleo aleo asiako marge, asiako marge kely an, tsy farany akory, tsy tsy farany akory androany fa ataoko hoe alohan'ny alohan'ny farany. Efa tokony hiditra amin'ny zavatra hafa mihitsy. Mila maka décision tsika ferme. Mila carte sur table tsika. Satria tsy azoko mihitsy hoe inona, inona no tena mampitraîne antsika zany hatramin'izao. Marina fa teo le hoe miandry ny firaisankina, miandry leader sy ny namany. Kanefa ve tena fahita azy ohatran'ny hoe tsy sûr tsika, tsy mahatoky, tsy mahatoky valeur. Sa matahotra ve? Ny mpanao politika aloha fantatro hoe matahotra. Tsy mila tsy mila exemple zany fa angamba iaraha-mahita, samy mahita isika ireo. Ny resaka hoe sao dia vao mitsangana dia gagazo mankany, io gagazo io a, io gagazo io a, tsy maintsy misy hihinana io. Indrindra indrindra ny jour d'après. Na ry zareo nihinana na itsika nihinana. Zay. Araka ny soratako tao amin'ny mur-ko iny an, tamin'iny hetsika Base Toliara sy ny namany ireny, afakomaly iny sa oviana iny an, nosoratako hoe dernière chance ny Tsimiroro. Saika nataoko hoe ny an'ny ny an'ny Tsimiroro. Fa tamin'ireny manana contact tamin'ireny mifampiresaka mihitsy zay ny hariva fa raha ny hevitra sy ny plan sy ny resaka nifanaovana teo an, tsika miteny amin'izao fotoana izao efa tokony révolution nisy fa tsy fiandrasana tatitra. Za tsy hiteny hoe iza indray no nanondrana tao an, vinavinao iza indray no nanondrana tao. Dia io. Lasa fandraisana tatitra sisa dia lasa zay e, zay. Le fandrangitana an'le vahoaka efa ampy, efa ampy zay. Hoe hitady ny marina dia mila mijoro a, et cetera. Efa disque goaka be zany. amin'izao ora izao. Io tsy io tsy mila ny avis-n'iza n'iza intsony fa mila mifantoka fotsiny, mifantoka fotsiny sisa hoe aiza dia iza. Efa vonona nandray nandray ny andraikiny daholo ny tsirairay avy. Fa zao tsika lasa lasa rebirebena amin'ity lasa ary lasa ary dia misy an'izao dia base Toliara dia resaka tsy miroro. Betsaka ny cas ohatran'ny tsy miroro, betsaka betsaka ny cas ohatran'ny ohatran'io base Toliara io, be Ambilobe sy ny namany, Ambatovina, be dia be ny cas grave. Fort Dauphin io, io mbola mizaka mbola mizaka mandrak'ity ny androany nefa mbola mitaraina tsikelikely any tsy mijanona ihany koa. Mitovy amin'ny base Toliara io Fort Dauphin. Tsy manaiky mihitsy tamin'izany fotoana izany. Nentina daholo ny lefona, ny famaky, ny inona fa une semaine ihany bim nangina. Dia ao mitrandraka izy ao. Fa bon, tena holazaiko anareo ny aviako a, ireny zavatra nitranga tany Toliara ireny, za nanaraka, nanaraka mifampiresaka io, nanaraka izay a, nisakoroka tany Toliara. Tena miala tsiny raha ohatra ka misy hoe tsy d'accord amin'ilay resaka ny resaka. Ireny zany tena tsy vahoaka ny fahitako an'ireny, tsy vahoaka ireny. Fa ireny ny atao any Toliara ireny ny atao hoe mpamaraky. Ankizikizy kely sy tanoranora kely dia mifanenjika manao mifanenjika manao rakiafina amin'ny mpitandro filaminana eo. Dia mikikiaka eo. Ary iny tian'i Toliara iny zavatra mirokoroko ireny tian'i Toliara. Tsy tolona ireny fa kilalao amin-dry zareo, kilalao ireny. Dia ny mampalahelo amin'izy a, asiana hoe tolona ihany, mampalahelo satria lasa maradratra fotsiny a, dia lasa voasambotsambotra amin'ny napa, misy matimaty amin'ny napa fotsiny. Azonareo, jereonareo ireny a, ireny, le olona mihazakazaka mitsoaka mandositra tamin'iny sakoroka iny. Hafa mihitsy ny tarehin'ny olona ireny a, dia hafa mihitsy ny tarehin'ny olona le alaina video dia miteny eo zay ty dia taninay zay dia tsy hanaiky, hafa mihitsy ny taonany, tsy mitovy. Fa raha hitanareo azy. Dia matimaty amin'ny lapa fotsiny. Ny olona nantenaina amin'izany hoe hitondra an'ilay izy, le tolona, le ady, le tolona, tsy hita popoka. An? Ny olona miresaka amin'ilay gendarme, ny député miresaka amin'ilay gendarme eo an, tsy misy hatezerana. Ohatran'ny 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 olona ohatran'ny olona angata-bady. Izany hoe miakatra fotsiny ny feo. Dia ohatran'ireny fivoriana ankalamanjana ireny, zao inona ny lalàna, zao ny lalàna, aiza ny autorisation, zao ny droit. Dia mivezivezy eo ny resaka, dia après miverina, miverina amin'ilay disque goaka ihany. Dia fanambarana. Inona ilay fanambarana? Manameloka. Manameloka ianao dia andeha hitory aiza? Hitory any amin'ny minisitry ny fitsarana? Dia ho aiza ianao? Raha tsy hoe angaha hoe hanao taratasy aho hanameloka aho, dia hoentina any am-piangonana amin'ny lahady aho, dia tsy haiko, alefa any an-danitra angamba hoe meloka ireto olona ireto. Zay. Dia avy eo tsika rythme mankany amin'ny Sakaty, Nosy Sakaty. Nosy Sakaty a, il y a deux ans zay niresaka ny Nosy Sakaty hoe lasan-dRazakandisa ny Nosy Sakaty. Tsy nisy ny raharaha. Io efa nikitihana efa ela io, efa ela nikitihana iny io. Lasan-dRajakandria i Rodolphe, i Dolphe. Dia lasan-dRajoelina moa zany izy mianakavy ihany ao a, dia misy association vahiny vitsivitsy miaraka aminy ao, misy Marokanina ao. Ny but-ny amin'io a dia hanangana, izay no mahatonga azy mampiditra an'io société io, hanangana hôtel ry zareo a, dia hanangana tour opérateur, inona moa tour opérateur, opérateur handray vahiny. Zay ny projet ao. Ankoatra ny nosy, nosy manodidina an'i Madagasikara, tsy, io nosy kely be dia be manodidina an'i Madagasikara io an, tsy tadidiko na 23 na 33 ny isan'ny nosy manodidina an'io Madagasikara io, io io nosy io, fa hafa, hafa ny îles éparses ao anatiny. Misy nosy kely be dia be ao, efa nisy pot-, efa nisy tompony daholo, efa nisy nividy. Tamin'ny voalohany io nosy, io nosy Sakaty io, Ny vahoaka tao tamin'izany 2020 izany nanaovan'i Rajoelina fety. Dia nitsinjaka dia nitsinjaka dia babo tanteraka. Nandrasany kelikely amin'izay 2025 noroahany amin'izay io fa mandà. Tsy manaiky. Zay ny système an-dry zareo, zay foana. Tambazina ianao aloha ampanofisiny. Raha mihina an'ity ianao an, misy an'izao sy izao, mangirangirana izao sy izao. Rehefa tsy mety ianao dia tambazany vola. Rehefa tsy mety amin'iny ianao an, miditra amin'izay ny forcing. Za miditra ny gendarme, miditra ny sac mainty an, cagoulé, mihinana ianao, miditra ny Wagner perso, per tsy Wagner officiel fa misy mpiasan'ny Wagner amin-jareo ao, voakarama manokana, na alainy manokana karama hiasa aminy. Fa ny solution an'io, raha mitambatra tena mitambatra le vahoaka, tadidio raha tena mitambatra aho a, satria tsy mitambatra izy ao, misy manaiky aho a, de misy tsy manaiky, moa ve tsy miroro koa. Fa io mila, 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 mila mamaly avec violence io. Ohatry ny ataon-dry zareo ihany. Mahazo gendarme maraina nareo de tonga de antona. Miembotra ireo. Zay ihany ny solution io fa io raha vao manao style ohatran'ny hoe eh, manaiky zay dia nefa tsy manaiky dia avy eo mandositra ireo anjay tairiny dia mandeha miafina, vita eo anao. Violence ihany ny fanao ary hita violence hita ny voamasony zareo. Dia miembotra ireo. Io rehefa miaraka mandroso, tsy mijorojoro mifampitazona amin'ny mpitandro filaminana fotsiny fa rehefa miomy miaraka mandroso daholo ny rehetra miaraka mika. Na tsy mitsikera fa zay ny tanana velesina daholo a, io bruit io, io bruit io mampifendro io. Tsisy hijanona eo zany eo. Izay moa no natory tamin'ny le namana tany Toliara momba ny tany nanafika ny Antimo ka fa tsy vita hatramin'ny farany. Zay. Todika zay moa ny tena vidéo-ko androany dia todika amin'ny diaspora. Efa niteny tamin'ny diaspora zany hoe hisy a manif fiarahana atao eto amin'ny eto Paris. Hisy manif eto amin'ny sabotsy izao. Rahampitso moa zany omeko anareo le toerana fa vao avy ni-confirmer tamin'ny préfecture aho. Nisy ny manifestation, io manifestation io dia momba an'i Rajoelina, ny momba an'i Rajoelina, i Rajoelina, enfin i Macron. I Rajoelina aloha zany efa akiny, akoho iny tsy maintsy endahana iny. Iny efa akiny hoe miala Rajoelina. Fa ny le manif dia ny nisehoantsika ny hoe Macron ho any Madagasikara, ny dian'i Macron handeha ho any Madagasikara amin'ny 24 avril, izay raha tsy diso aho. Momba ny sommet ny an'ny Océan Indien. Io izany, mbola mipetraka aloha ny condition hatramin'izao, ary tsy lainga akory fa mbola mbola mipetraka ny condition hoe aiza ho aiza ny fandehan'i Rafanoharana. Avotsy Rafanoharana, ho avy Macron. Tsy avotsitra io a, tsisy Macron zany eo. Zay aloha hatreto, zay andeha zay fanapahan-kevitra rahampitso sy rafakampitso a, mbola tsy fantatra. Tsika raha ny sitrapontsika tsy ilaina mankany izy. Raha azontsika nisakana izy, nisakana fa raha ny force ananantsika tsy ho voasakana izy raha tsy hoe tena mafy ny communication. Zay. Fa mila, mila le izy, zay ny anton'le manify. Mila ampahafantarina an'le Macron tsara mihitsy, na dia fantany ara, na tsasatsasany. Fa le Rajoelina de sady saribakoliny ihany an, no fantôme, no bandy, bandy zaingizaingy. De ho aseho antsika azy fa fasady daholo ze zavatra hitany any. Zay manjeranjeratra hitany any an, de fasady daholo. Zay no hitany any, tsy ho hitany mihitsy ny marina, tsy ho hitany mihitsy ny la vérité. Tsy ho hitan'ny mason'i Macron mihitsy akory hoe ny fahantran'ilay Malagasy. Satria olona mikopakopa-tanana, olona mikopakopaka saina Malagasy sy saina frantsay no hitany eny amin'ny sisin-dalana eny. Ary mbola tsy fantany akory fa ireny olona ireny olona forcena mandeha eny. Forcen'ny lehiben'ny fokontany. Fa rehefa mahita iny Macron dia lazainy fa hoe tena faly ilay Malagasy a, tena sympa ilay Malagasy. Azonareo? Ankizy sy vahoaka tsy hita hoe tsy hita hoe misoratra eny amin'ny tapikandro ireny hoe mahantra izay, mijaly izay, voageja izay. Ireny amin'ny arabe ho hitany amin'ny mety eny amin'ny sisin'ny arabe eny tsy ho hitan'ny Macron fa tsy misoratra eny amin'ny tapikandro ilay olona. Fa ho aseho an'i Rajoelina mihitsy hoe madio Antananarivo a sy milamina. Izay no asehony eo. Vahoaka mahazaka mitaingina ty téléphérique ny aty aminay. Izy moa hitokana an'io. Mais tout est faux Macron. Fosika daholo. Izay no aseho antsika amin'ny alalan'ny banderole, amin'ny alalan'ny sora-baventy. Sady amin'ny alalan'ny feo antsika ihany, feon'ny vahoaka. Mba fantatrareo moa zany ny zavatra tenen'ny mpanao gazety aloha tsy hiteny mihitsy satria zareo moa normal tsisy mpiaro. Afarana tsara ny mpanao gazety tsy hiresadresaka ny Îles Éparses. Zany ny paikan-dRajoelina amin'io. Fa enga anie mba hisy mpanao gazety ho sahy na mety hiova hevitra izy raha vao maheno an'izay, zay ny zavatra mivoaka. Tandremo misy mametraka fanontaniana amin'ny resaka Îles Éparses. Raha zay, ho asehontsika amin'ny sora-baventy, asehontsika amin'ny pancarte, asehontsika amin'ny rehetra, ho azavaiko anareo rehefa avy eo. Ary ho asehoko, ho ataoko eo, ho asehoko, ho asehoko, mitongava, mitongava dia ahitinareo. Sady ahitinareo aho no aheno. Ny adidy vita. Manana ho lazaina ianao a, dia mitongava. Manana, hitanao hoe mbola misy ny espoir a, dia mitongava. Manana stratégie ianao dia mitongava miresaka. Ary zao, zao ny zavatra angatahako amintsika diaspora a, aza mijery tsony hoe iza ny ao a, an'iza, iza ny ao, zay ho raha ihany ny ao, zay tsy ho, aza mijery an'izay fa satria zay, zay, zay ny zavatra tena aretintsika teto amin'ny diaspora. Dia lasa mandeha ila ny tolona. Dia lasa miparitaka, lasa misaratsaraka. Rehefa avy eo nefa raha midoboka Rajoelina dia mifandrombera ihany. Vita ihany ny tolona nandresy tsika etc etc. Fa zay le fahavoazana. Ho takohina an'i Rajoelina tanteraka mihitsy Macron mahantra zay. Macron efa zatra nefany. Ny vazaha ange nampiasa an'izany koa e, manao cache misère e, tamin'ny JO e. Nakipininy daholo le mainty mipetrapetraka eny amin'ny sisitsisiny ireny nalefany satria io sao dia mahamenatra ny touriste, mahamenatra ny filoham-pirenena tonga mijery JO. Fantatr'i Macron ny cache misère. Azonareo? Aza mijery mihitsy nareo, aza aza mijery izay eo tendron'ny orona eo, fa mijereva lavitra. Adoboka io fitondrana io a, tsy maintsy adoboka io ary tsy maintsy midoboka io. Io Rajoelina io sy ny 40 voleurs sy ny izay forongony rehetra rehetra. Fa tsika raha vao mpanohatra tsika hoe tsy mitovy fijery, tsisy n'inona vita eo. Tsika mila olona sahy. Zay, mila olona sahy tsika, za mila olona sahy miaraka amiko. Totoina tsika io. Fa mitongava miresaka. Zay. Tongava ianao io a, hoento ny pancarte amin'ny sabotsy hoa. Ho lazaiko anareo ny toerana rahampitso maraina ho avoakako amin'ny Facebook. Eo soratana mazava tsara. Ary ny pancarte ataovy amin'ny teny frantsay. Ny antony dia zao. Ho atambatra izy raha kisary, ho atambatra. Dia ho asiako montage a, dia atao amin'ny clé USB na atao amin'ny CD. Dia omena an-dry zareo ao amin'ny Elysée, omena an-dry zareo ao amin'ny maison de any Océan Indien eto Paris. Tsika manana varavarana koa tsika misokatra ao amin'ny Elysée ao. Omentsika azy hoe ty, meo ao, dia jereo. Zay. Soratina ao hoe ino ty téléphérique ty, io a, io tena hoe projet. Projet de la honte. Téléphérique io. Dia omena an-dry zareo dia hojerevana. Raha misy manana ny sarin'Analakely maloto a, dia alaivo, alaivo kely, scanner kely dia ataovy amin'ny A4. Dia eto, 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 eto amin'ny sabotsy. Izay manana saina dia mitondra. Zay. Mitongava nareo, mitongava, mitongava, mitongava ho an'ireo namana, ho an'ny mpiray tanindrazana, ho an'ny havana, ho an'ireo ray aman-dreny any Madagasikara, ho an'ny mpiray tampo aminao, ho an'ny mpiray tampo amintsika. Tongava. Raha azoko natao, raha azoko natao ny nandainga taminareo teto hoe mitongava fa misy artiste le tianareo le fandehananareo any amin'ny soirée any, amin'izay mba mety 300 na 400 tsika ny tonga, dia nandainga teto mihitsy hoe mitongava fa misy an'ny any artiste ho avy eo. Fa tsy hanao an'izay aho. Fa mitongava na ray minitra monja ary ho an'ny firenena. Ho an'ireo vahoaka le le nitrongy. Ho an'le Malagasy efa tsy misy tsy misy repère intsony le Malagasy. Zay. Zay no mampalahelo tsy misy repère intsony le Malagasy fa de iny an, iny de lasa maninona izy mifamono. Zay sisa. De mifandroba. Fa mitongava, mitongava manamafy ny tolona io. Vitanareo, ahitinareo an, de aheno. Zay ny zavatra tiako tenenina androany an. Salut daholo.